Resaka nataony nga Fidy TMH, satria le manabarabara sain'olona zany a tsy mety, ary tsy hoe raha iny koa voasambotra i Korotamby dia midika fa any amy Korotamby daholo ny adalàna sy ny adisoana rehetra. Tsy manaky an'izany kosa ako, ary tsy mety zany na inona lazaina na inona lazaina. Gasy aho, fier de l'être, hoy ny filoham-pirenena. Avy aiza ny angin'izay zava malagasy aho zay fa tsy gasy? Avy aiza ny angan'izay zavatra zay? Aloha zany tsy mamenatra no miteny hoe afaka miresaka direct amin'ny filoham-pirenena, ary zay zavatra zay mba anisan'ny hoe tena mba avantage ny ty moa zany tsy asa fa tena redevabilité vis-à-vis an'ny fahasoavana azoko tamin'ny tanindrazako sy ireo mpiray tanindrazana amiko. Mbola veriko foana zany hoe redevabilité ty zavatra ty, fa raha ity zavatra ty ny eritreretiny hoe ampanakarena de eo anao ny taraiky, fa ity de dépense ty, tsy araka mihitsy ny dépense amity indraindray, satria na ny mandeha amina ianao zany, mandeha amina invitation, mi-invité olona ianao, te haka renseignement, misy olona miantso anao sy ny karazany, dia mandoa ianao, ary ny travail dans les coulisses amy zavatra tony, ça coûte vraiment cher, satria ny olona invité-nao VIP daholo ny ankabeazany, anao koa tsy maintsy, bon, bref, za tsy miditra amin'ny resaka fédéralisme, fa mino aho fa ny filoham-pirenena mbola tsy niditra cafouillage tamin'iny, satria le définition an'le fédéralisme tian-dralahy apetraka le miresaka an'io zany, définition par foko entre autres. Raha le miteny hoe ampiny anareo merina zay, fa nay am'izay zao mitondra ny filoham-pirenena aloha, mbola tsy nahinoko ny teny an'izany na indray mandeha ary, fa nivoaka le resaka hoe anti-merina, tsy tia merina ny filoham-pirenena, nanontany mihitsy, nanontaniko marina ve zany, monsieur le président, tena tohana izy, tohana, tena tohana, ary tena nalahelo izy, atao ozy izy ny investigation anao amin'ny mpiara-miasa amiko, de ho hitanao fa ahoana ny takany eo. Tany teto koa nanao investigation, fa tonga teo amy DRI sy ny DPE de nijanona. Zanaky arivo taona olo reo. Sans compter zany ny sasany a, ary rehefa niteny aho hoe marina anao président, fa anjarako no manazava ny saim-bahoaka hoe tsy marina zany, ho raisiko adidy aho, de ozy izy tam'izay andro zay: "Hitanao rahalahy," ozy izy, "ahoana," ozy izy, "ny tsy tiavako merina raha zay ny traitenana ny bebeako ane," ozy izy, "mamamamako avy eo Ambomena, avy eo Ambomandrosy." Ho any aho, ozy izy, anao déclaration an'io officiel fa malagasy aho. Tonga de jano mihitsy nitondrany an'izy a malagasy aho, fier de l'être ozy. Misy raha an'Antanosy atao amiko izy, misy raha an'Antandroy, misy raha anamerina. De nizy tonga tany Ambomena vakomaly sa omaly iny, vahoaka manaliny no nitsena azy tao, satria les gens se sont reconnus: "C'est le nôtre, c'est le nôtre," ozy ny olona. Tonga ny olona. Zao zavatra lazaiko anareo an, ho anareo mpanavakavaka ireny. Matetika anareo no tena tsy gasy. Matetika tena anareo no tsy gasy. Mba tsy hitenitenenako foana dia akatoko ny vavako. Zao le izy an. Ohatra fotsiny za. Ny mamako an, tany Ambositra no teraka. Ny dadabeako an, dadan'ny mamako sy ny mamany, valy votaka tao Ambositra. Mbola manana tranon-drazana any Ambositra zay. Ary mbola misy fianakavian'ny mamanay zanaky ny vavy eo. Zanaky ny entora zay zany io. Cousine-ko zany, zany hoe ry Lucie. Tsy haiko mbola mbola velona izy na ahoana fa ny zanany rehetra rehetra ao Ambositra ao daholo. Maro amin'izy ireo no tsy fantatro satria on est une lignée de famille d'au moins hoa 2000 personnes. Satria ny mamako faravavy Fa ry zareo maro vavy be ary niteraka maro daoly. Lahy tokana ihany zareo ary io lahy tokana io dia niteraka menadahy fotsiny izay avocat ny ankiray. Izany hoe misy amin'ireo havany ireo tsy maintsy nanambady betsileo. Ary izany mamanay izany taloha rehefa mitarona dia ny riaka sy ny roky sy ny raobany leka liaky ty akoara e izany no manjaka Tao an-trano. Avy aty amin'ny papako indray. Misy havanay tavela any Sambava, Antalaha any. Vohemar. Mba fantatrareo moa fa ny ankabeazan'ny olona mipetraka ao Vohemar anie dia olona nitsoaka avy aty Iarivo. Ka nahatonga an'ilay Vohimarina dia novain'ny vazaha hoe Vohemar e! Fantatr'tsika mianakavy ve zany? Nisy fitsoahana avy aty Ambohipeno nandeha nankany amin'ny Betizaraina namonoana namoronana ny Filoha Ratsiraka ny atao hoe Betizaraina ny ray aman-dreniny moa zany ny génération roa teo alohany. Rehefa miporosasehany andre Andrianampoinimerina avy eto Ambohipeno, reo andriana an'Ambohipeno, Moady tamin'izany ny anaran'io tanàna io fa tsy Ambohipeno. Rehefa fenoin'i Andrianampoinimerina tsy mahafotsy, ka nanontaniany hoe manahoana nareo mbola azo anampiana ve? Dia efa feno andre efa feno andre mpanjaka. Izay no nahatonga an'Ambohipeno ho Ambohipeno fa taloha io Moajy ny anaran'io. Dia mahatonga an'Ambohipeno hoe misy milaza hoe tsy mahafotsy fa ny tena marina Ambohipeno Moajy andriana ambony. Jereo ny disposition ny fasanao. Fa misy fasana maromaro ao tsy andevenana intsony satria voatery niala tao le andriana ambony tao hatramin'ny nisian'ilay hoe tsy manam-poandriana napetraka Andrianampoinimerina tamin'ilay tsy mahafotsy ho tonga défier an'ireto andriana teo Ambohipeno. Avy ao Ambo, avy ao Amoady. Avy ao Ambohipihaino Ratsitohinina, vadin'i Andrianjaka. Raha ohatra zany tiana ho an'ny sasany izay tsy mahalala, ny esin'Andriamanelo. Zany hoe raha ohatra zany reto olona karazan'olona miteniteny foana, misy manko zany miteniteny foana hoe Ambohipihaino dia 100% tsy mahafotsy fa tsy andriana aloha tamin'ny voalohany. De dikan'izany zany ny taranaka Andrianjaka rehetra dia batara. Satria zany raha tsy tohinina taranaka tsy mahafotsy dia avy eo Ambohipeno. Ny tantaran'i Madagasikara zany dia misy mifangarongaro ohatran'izany na any amin'ny faritra ary. Raisiko amin'ny kahako ihany hoa ny parent adoptif-ko sakalava, olobe, silamo. Ay azafady, raha tsy tohinina vadin-dRalambo azafady tompoko an, azafady an. Raha tsy tohinina vadin-dRalambo zany hoe reny, raha tsy tohinina renin'Andrianjaka. Dikan'izany zany raha ny tena marina dia raha ohatra hoe eritreretina raha tsy tohinina zany fa tsy mahafotsy satria avy ao Ambohipeno, avy ao Moajy, dia mety hisy daholo zany ny taranak'i Ralambo. Dia aza mizesta intsony hoe andriana 200%. Fa miteniteny foana ny olona miteny hoe avy ao Ambohipeno dia tsy maintsy tsy mahafotsy. Miteniteny foana, mila mianatra tantara. Ary mila ianarana mihitsy le maha malagasy ny malagasy satria misy an'izay le Tena hoe mahafinaritra le izy e! Mahafinaritra le izy hoe za zao afaka mangataka amin'ny monsieur revendiquer, monsieur revendiquer hoe aza antaina, za koa afaka miteny hoe betsileo aho. De maninona zao zay? Maninona zay? Za koa afaka miteny hoe aa eny ary raha lazainareo zany fa tsy mahafotsy Ambohipeno de tsy mahafotsy aho zany. Na dia fantatrareo hoe tamin'ny andron'ny Moajy, ny arrière grand père-ko, grand père-ko paternel mipetraka tao. Ny bebeako moa zany avy etsy Betsizaraina, ny mamako avy ery Ambohimiala, Ambohimailala. Fangaro le izy e! Tsisy an'izany Malagasy 100% tena hoe pur sang zany. Fa ianareo miresaka olona io hoe tsy tia an'ity, tsy tia an'ity, nareo no tena, en fait ny tena marina, nareo no tena tsy tia. Ary ampiadianareo le Malagasy. Tsy possible mihitsy ny Malagasy hiverina amin'ny adim-poko taloha hoe ino fa manenjika Merina eran'ny faritra. Tsy possible zany. Fa matoa zany misy dia ianareo mpanao politika reto mitetitetika an'ireto federalisme par ino izy teo amin'ny resaka tribalisme, amin'ny resaka tribalisme no hanimba zavatra ary hanapotiky ary araky ny lazaiko hoe manararaotra nareo hoe manampy an'le filoha nefa en fait ny zavatra ataonareo contre-productif, contre-productif, manimba an'le filoha ny zavatra ataonareo. Gaga le filoha no lazain'ny olona fa tsy tia Merina. Izy ara Merina koa na tsy tiavan'ny te tsy tiavan'ny tenany. De any ma no jere mandeha zany le resaka sy ny zavatra mitranga hoe tsy tatin'le olona kosa le izy e. Za tsy miteny hoe nitomany izy na hoe ohatran'izany fa tena mba nalahelo izy. Dia tena misy olona dia tena izy moa tsy niteny hoe tsy vanona na tsy valahara, tsy mite tsy manana tsy manao langage ohatran'izany izy an, olona tsotra le rangahy ary tsy de hoe mahay vava be ahoana fa tsy mampalahelo ozy izy le izy. Maninona ary no atao an'izany? Lasa midina be ohatran'izany le resaka satria ny antony de zao, ny en face tsy misy ara foron'ny adva. Ary le izy ny tena problema, isika ao anatiny any mamorona an'le brèche, nareo ao anatiny mamorona an'le brèche, ahafahan'ny olona mampijabaka antsika menakavy ao anatin'le piège. Tena izy. Tokony hisy ny fiaraha-monina zao tena teneniko anareo an. Arao tsara ny tantaran'i Madagasikara. Arao tsara hatrany amin'ny hoe fifampisoniavana amin'ny pacte de non agression entre foko anankiroa, fifanambadiana entre foko anankiroa. Marina fa nisy ny ray natanjaka, dia nisy ny ray nandefitra hoe rehefa ohatr'izany ara dia menay vehivavy virjiny ianao na ohatran'izao. Tsy vao androany izany iny nisy tamin'ny tantaran'i Madagasikara. Mbola vao tany amin'ny taona 97 mbola niaina an'izany ny tenako. Tany Mahanoro. Miditra ao amin'ny chambre aho ny hariva, efa vita ny sakafo dia ity misy tovovavy ao. Ohatray taitra be aho. Fa ahoana hoa? Natsoko minisitra Rasoa zao, zay moa fanoela olo ty e. Misy an'izao lesy ato, le ty koa lesy ozy izy Rasoza tamin'izay. Zany lesy ny fomba tany e. Tsy miditra amin'izany aho a. Zany hoe misy zany ohatran'ny reconnaissance, fampisehoana fihavanana amin'ny zavatra maromaro amin'ny Malagasy samy Malagasy. Et même par le sexe même. Hoe io ianao omena zany. Miditra ny chambre anao ianao fa voakarakara tsara tam'izany. Ah, tsy mety tamin'ny religion-ko zany e. Omeko vola le olona de nasiako nandeha izy. Misaotra betsaka aho. Tiako tenenina amintsika dia izao. Le olona manao an'io resaka tribalisme io dia tena marina tsy mahalala an'ilay tantara. Tsy mahalala ny tantaran'i Madagasikara. Omeko anareo ny patiny. Izay olona nieritreritra hanasaraka an'i Madagasikara dia potika. Misy ozona io. Misy ozona io. Ary ny olona izay mieritreritra hanambatra an'i Madagasikara Tadidio an. Zay olona mieritreritra hanambatra an'i Madagasikara, matetika ny tonga filoham-pirenena. Rassembleur zany no teneniko. Rassembleur. Celui qui pense diviser Madagascar par tribu, par état fédéral. Tsy mi-passe zany. Tonga dia zavatra hafa mihitsy ny eritreritry ny Malagasy. Ary ny Malagasy tsy manaiky ampiadiana. Tsy manaiky an'izany ny Malagasy. Tonga ny ary dia zavatra hafa, na dia hoe tsy izay ara le fédéralisme eritreretinareo, na eritreretintsika, na izaho zao ara anie nieritreritra an'izany e, hoe solution an'ity Madagascar ity dia Etat fédéral na fédéraux. Fa tsy tafa e!